Teny fikasana ao amin'ny Baiboly momba ny vavaka. Jakoba toko fahadimy, andininy fahenina ambin'ny folo. Koa mifaneke heloka ianareo, ary mifampivavaha mba ho sitrana ianareo. Ny fiasan'ny vavaky ny marina dia mahery indrindra. Lioka toko fahenina ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo. Ary tamin'izany andro izany dia lasa nankany an-tendrombohitra Jesosy mba hivavaka, ary naharitra nivavaka tamin'Andriamanitra nandritra ny alina Izy. Tesalonianina voalohany toko fahadimy andininy fahafito ambin'ny folo. Mivavaha ka aza mitsahatra. Kolosianina fahefatra andininy faharoa. Mahareta amin'ny fivavahana, ka miambena amin'izany amin'ny fisaorana. Hebreo toko fahefatra andininy fahenina ambin'ny folo. Koa aoka isika hanantona ny seza fiandrianan'ny fahasoavana amin'ny fahasahiana, mba hazahoantsika famindram-po sy hahitantsika fahasoavana ho famonjena amin'izay andro mahaory. Filipiana fahefatra, andininy fahenina. Aza manahy na inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mbamin'ny fisaorana no ho entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Lioka toko fahatelo amby roapolo andininy fahefatra amby telopolo. Ary hoy Jesosy, Raiko ô, mamelà ny helony, fa tsy fantany izay ataony. Jona toko faharoa andininy faharoa. Dia nivavaka tamin'ny Tompo Andriamaniny tao an-kibon'ny hazandrano Jona. Jaona toko faharoa andininy fahafito. Hoy Jona, Tafalatsaka tany amin'ny fanambanin'ny tendrombohitra aho. Nihidy ny tany nanidy ahy mandrakizay. Nefa nampiakatra ny aiko avy tao an-davaka Ianao, Tompo Andriamanitro ô. Salamo fahavalo ambin'ny folo, andininy fahenina. Hoy Davida, Fony azom-pahoriana aho, dia niantso an'ny Tompo, eny, Andriamanitro no nitarainako. Nihaino ny feoko tao an-tempoliny Izy, ary ny fitarainako teo anatrehany dia efa tonga teo an-tsofiny. Salamo faharoa amby zato, andininy fahafito ambin'ny folo. Nijery ny fivavaky ny mahantra Andriamanitra, ka tsy nanevateva ny fivavany. Ohabolana toko fahadimy ambin'ny folo, andininy fahasivy amby roapolo. Andriamanitra dia lavitry ny ratsy fanahy, fa ny fivavaky ny marina no henoiny. Asan'ny Apostoly, toko faharoa ambin'ny folo, andininy fahadimy. Ary Petera nambenana tao an-tranomaizina, ary ny fiangonana nahery nangataka tamin'Andriamanitra ho azy. Tantara faharoa, toko fahafito, andininy fahefatra ambin'ny folo. Hoy Andriamanitra, Raha ny oloko, izay nantsoina tamin'ny anarako, ho avy hanetry tena ka hivavaka, sy hitady ny tavako, ary hiala amin'ny ratsy fanaony, dia hihaino any an-danitra Aho, ka hamela ny helony ary hanasitrana ny taniny. Jaona toko fahefatra ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo. Hoy Jesosy, Ary na inona na inona no angatahinareo amin'ny anarako, dia hataoko izany. Mba hankalazana ny Ray eo amin'ny Zanaka. Jaona voalohany toko fahadimy andininy fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Hoy Apostoly Jaona. Ary izao no fahasahiana ananantsika eo anatrehany, raha mangataka zavatra araka ny sitrapony isika, dia mihaino antsika Izy. Ary raha fantatsika fa mihaino antsika Izy, na inona na inona no angatahintsika, dia fantatsika fa azontsika izay angatahantsika Aminy. Jakoba toko fahadimy andininy fahafito ambin'ny folo. Elia dia olona tahaka antsika ihany, ary izy nahery nivavaka mba tsy hilatsahan'ny ranonorana. Dia tsy nilatsaka tamin'ny tany ny ranonorana telo taona sy enim-bolana. Lioka toko fahavalo ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo. Fa ilay mpamory hetra kosa nijanona teny alavitra eny, sady tsy nety niandrandra ny lanitra akory, fa niteha-tratra ka nanao hoe, Andriamanitro ô, mamindrà fo amiko, mpanota. Lioka toko fahatelo amby roapolo, andininy faharoa amby efapolo ka hatramin'ny 43. Ary hoy izy, izany hoe ilay olon-dratsy lahy anankiray niaraka novonoina tamin'i Jesosy, Jesosy ô, tsarovy aho, rehefa avy amin'ny fanjakanao Ianao. Dia hoy Jesosy taminy, Lazaiko aminao marina tokoa, anio no hihaonanao amiko any am-paradisa. Mpanjaka voalohany, toko fahasivy, andininy fahatelo. Ary hoy Andriamanitra tamin'i Solomona, Efa reko ny vavakao sy ny fifonanao izay nataonao teo anatrehako. Koa efa nohamasiniko ity trano nataonao ity mba hampitoerana ny anarako mandrakizay. Ary ho amin'ity mandrakariva ny masoko sy ny foko. Jaona toko faha-11 andininy faha-41 ka hatramin'ny 42. Dia nesoriny ny vato. Ary Jesosy dia nanandratra ny masony ka nanao hoe, Ray ô, misaotra Anao aho, fa efa nihaino ahy Ianao. Raha izao dia fantatro fa mihaino ahy mandrakariva Ianao, fa noho ny vahoaka mitsangana manodidina no ilazako izany, mba hinoany fa Ianao no naniraka ahy. Mpanjaka faharoa, toko fahaenina, andininy fahafito ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Ary Elisa nivavaka hoe, Andriamanitro ô, mifona aminao aho. Ampahirato ny masony mba hahitany. Ary Andriamanitra nampahiratra ny mason'ilay zatovo. Ary dia nahita izy, ka indro, ny tendrombohitra feno soavaly sy kalesy afo manodidina an'i Elisa. Dia nidina nankany aminy ireo. Ary Elisa nivavaka tamin'Andriamanitra, ka nanao hoe, Mifona aminao aho, ataovy manjambena ireto olona ireto. Ary dia nataony manjambena ireo araka ny tenin'i Elisa. Salamo fahavalo amby telopolo amby zato, andininy fahatelo. Hoy Davida, Tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy Ianao. Nomenao fahasahiana aho ka nisy hery ny fanahiko. Salamo fahasivy amby enimpolo, andininy fahatelo ambin'ny folo. Hoy i Davida, Fa izaho hivavaka aminao amin'ny andro fankasitrahana. Andriamanitro ô, dia aminao. Andriamanitro ô, noho ny habean'ny famindram-ponao, valio aho araka ny hamarinan'ny famonjenao. Daniela toko fahasivy andininy faha-21 ka hatramin'ny 23. Hoy Daniela, Ary raha mbola niteny sady nivavaka toy izany aho, dia indro i Gabriela, ilay anjely hitako tamin'ny fahitana aninkeo, fa nanidina haingana nanantona ahy tamin'ny fotoanan'ny fanatitra hariva. Ary nampianatra ahy izy ka niresaka tamiko nanao hoe, Ry Daniela, tonga aho ankehitriny mba hampazava ny sainao. Fa raha vao nanomboka ny vavakao, dia nisy hafatra navoakan'Andriamanitra, ka tonga aho hampitaha azy aminao. Satria fatra-pitia anao Andriamanitra. Koa diniho izany hafatra izany, ary fantaro ny hevitr'ilay fahitana. Daniela toko fahafolo andininy faharoa ambin'ny folo. Dia hoy izy, izany hoe ilay lehilahy iray tamin'i Daniela, Aza matahotra, ry Daniela, fa hatramin'ilay andro voalohany nampiasanao ny fonao hahalala sy hampahory ny tenanao teo anatrehan'Andriamanitrao. Dia reko ny teninao, ary noho ny teninao dia avy aho. Jeremia toko fahasivy amby roapolo, andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Hoy Andriamanitra, Ary hiantso ahy ianareo, ka handeha sy hivavaka amiko, dia hihaino anareo aho. Ary hitady ahy ianareo, dia ho hitanareo aho, raha katsahinareo amin'ny fonareo rehetra. Lioka toko faharoa amby roapolo, andininy faharoa amby telopolo. Dia hoy Jesosy tamin'i Petera, Nefa Izaho nangataka ho anao, mba tsy ho levona ny finoanao. Jaona toko fahadimy ambin'ny folo, andininy fahafito. Dia hoy Jesosy, Raha miray amiko ianareo, ka mitoetra ao anatinareo ny teniko, dia angataho izay tianareo na inona na inona, fa ho tonga aminareo izany. Efesiana toko fahenina, andininy fahavalo ambin'ny folo. Hoy Apostoly Paoly, Ary mivavaha mandrakariva ao amin'ny Fanahy amin'ny fivavahana rehetra sy ny fangatahana, ka miambena amin'izany amin'ny faharetana sy ny fangatahana rehetra ho an'ny olona masina rehetra. Matio toko fahenina andininy fahafito ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Hoy Jesosy, Ary raha mivavaka ianareo, dia aza mba manao teny maro foana tahaka ny jentilisa, fa ataony ho ny hamaro ny teniny no hihainoana azy, koa aza manahaka azy ianareo, fa fantatry ny Rainareo izay tokony ho anareo, raha tsy mbola mangataka aminy aza ianareo. Koa amin'izany mivavaha toy izao ianareo, Rainay izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, hatao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay ho amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Romana toko faharoa ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo tapany faharoa. Hoy Apostoly Paoly, Mahareta amin'ny fivavahana. Lioka toko faharoa amby roapolo, andininy faha-iraika amby efapolo ka hatramin'ny faharoa amby efapolo. Ary Izy, izany hoe Jesosy, nihataka tamin'ny tokony ho indray nitora-bato. Dia nandohalika ka nivavaka hoe, Raiko ô, raha sitrakao, dia esory amiko ity kapoaka ity, nefa aoka tsy ny sitrapoko anie no hatao, fa ny anao. Samoela voalohany, toko voalohany, andininy fahafolo. Ary Hana dia nalahelo fanahy indrindra, ka nivavaka tamin'Andriamanitra izy, sa nitomany dia nitomany. Samoela voalohany, toko voalohany, andininy fahafito amby roapolo ka hatramin'ny fahavalo amby roapolo. Hoy Anà, Ny hananako ity zaza ity no nivavahako, ary dia nomen'ny Tompo ahy izay nangatahiko taminy. Koa anjarako kosa ny manolotra azy ho an'ny Tompo, eny, mandritry ny androny rehetra, dia ho an'ny Tompo izy. Dia nivavaka tamin'ny Tompo izy mianakavy. Samoela voalohany, toko faharoa, andininy voalohany, tapany voalohany. Ary nivavaka i Anà, ka hoy izy, Ny foko dia ravoravo amin'ny Tompo, ny tandroko dia voasandratra amin'ny Tompo. Matio toko faha-21 andininy faharoa amby roapolo. Hoy Jesosy, Ary na inona na inona no angatahinareo amin'ny fivavahana, atao amin'ny finoana, dia ho azonareo. Samoela voalohany, toko voalohany, andininy fahafito ambin'ny folo. Dia hoy Elia hoe, Mandehana amim-piadanana, ary homen'ilay Andriamanitr'i Israely anao anie izay nangatahinao taminy. Asan'ny Apostoly, toko fahafito, andininy fahasivy amby dimampolo, tapany faharoa. I Stefana kosa niantso ny Tompo nanao hoe, Ry Jesoa Tompo ô, Raiso ny fanahiko. Asan'ny Apostoly, toko fahefatra, andininy faha-31. Rehefa nivavaka izy ireo, izany hoe ireo mpino, dia nihovitrovitra ny trano izay niangonany, dia feno ny Fanahy Masina izy rehetra ary nitory ny tenin'Andriamanitra tamin'ny fahasahiana. Matio toko fahadimy amby roapolo andininy fahatelo ambin'ny folo. Miambena ary ianareo, fa tsy fantatrareo na ny andro na ny ora. Matio toko fahenina amby roapolo andininy faha-iraika amby efapolo. Miareta tory ary mivavaha mba tsy ho azon'ny fakam-panahy. Marisika ihany ny fanahin'ny olona, fa ny nofo no malemy. Salamo faha-91, andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahenina ambin'ny folo. Hoy Andriamanitra. Hiantso ahy izy, dia hamaly azy aho. Ho eo aminy aho raha ory izy. Hanafaka sy hanome voninahitra azy aho. Hovokisako fa ela velona izy ary hasehoko azy ny famonjeko. Matio toko fahafito, andininy fahafito ka hatramin'ny fahavalo. Mangataha dia homena ianareo. Mitadiava dia hahita ianareo. Dodona dia hovohana ianareo. Fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay mitady no mahita, ary izay mandondona no hovohana. Romana toko fahavalo andininy fahefatra amby telopolo. Iza no afa-manameloka? Tsy misy. Satria i Kristy Jesoa efa maty sady efa nitsangana velona rahateo koa, ary mitoetra eo ankavanan'Andriamanitra ka mivavaka ho antsika. Lioka toko fahafolo andininy faharoa. Ary hoy Jesoa taminy, Be ny vokatra, fa ny mpiasa no vitsy. Angataho àry ny Tompom-bokatra haniraka mpiasa hamory ny vokany. Joba toko faharoa amby efapolo andininy fahafolo. Efa avy nivavaka ho an'ireo namany i Joba, dia naverin'ny Tompo hanan-karena indray, ary nomeny indroa an'izay rehetra nananany fahiny aza. Romana toko fahavalo, andininy fahenina amby roapolo. Toy izany koa no hanampian'ny Fanahy Masina antsika amin'ny halementsika. Satria izay vavaka araka ny tokony hataontsika dia tsy fantatsika akory, fa ny Fanahy Masina mihitsy no mivavaka ho antsika amin'ny tsento tsy hay ambara amin'ny teny.